Besoin d'infos, un CIV Radio. En cas de l'inachano, il y a un autre place qui va venir tonani afin de parler à l'ambovon ou à Raino et Tomni Radio en Sivaro. Son nom est Chaner, il y a un autre bovo ou à Piadna, à Panala, à Baccalauréat, Misa, à Dimembien Poul, à Nouchacha, Niaraka, à Noumana, à Valin, Tamni Lazad, à Physique, Niaraka, Tamni, à Proviseur, à Tau, à Imirtie, Tuskia. Na vutra ira wa piana chamba yachika nifanadina na fantazum na kusa ila ya provizora izanchi ya manuka nduanchi adi alaza adana fianchi nu ampia sena wani ira wa piada na sukadia ata utuwa masi na siantana na rivu nunaitana ni fiparta ni laza adana rani vovona voka ni ministeja ni afampianaja na ambunji nantatera ka fitkuna na kusa ira piana cha apanala bakaloria ata utuwa masi na ni marena teo maluna ni afata rani afanumbua ni fanadina na izanji anubuka tsuela ni fanatatirana ni tetika satana maswandru mazu afanirina ravgula afku iro wa amana na tandrecha na amana na taratasi aradalana na tsi rani nambaja ni tupunandrekcha izanji niakacha kusani ran tamni iro wa facha iva maru atetu antana na rivurenvucha vukachini urambe umaji wani au besare tidia nival pulisanzato ni alakandranu nwaitana fati Tsebana ka Antony matonga ny izay afiakarany rano izay. Alarbi farony volana oktobra 2020 manatra ny araba tompoklasy tompokovavy ary manasanao ampanajana naraka izao fampalalam-baovao izao hatramin'ny farantsiny namana Tahira Milonjatovo Tojo Randriarimalala no misana ny lafiny ara teknika Katia Randrianirina Anjaka Andrianavonisoa aravaka ersitoena kosa no anolotra ny fampalalam-baovao ny namana Nikera Herimanana sy Michel Laralbera no hitondra ny matoam-baovao vao anomboantsika ny vaovao avetrany ary ny matoam-baovao namana Anika Rahery manana. Misaotra anao Katia Randriarinirina, maromaro tokoa ny vaovao zany izay ho ambara aloha rehefa avy eo a. Anisan'izany ity karazana hoe olana fuitina sujet teo amin'ny fanadinana bakalorea ity ary ho an'ny seria rehetra dia lazadina fiandry no ampiasaina zany nanompoka androany. Fa iresaka mikasika ny zava-misy eto andrenivohitra isika androany. Michel Ralbera latsaka ny orana manasaratona nanomboka omaly zany aloha hita teto andrenivohitra sy ny manodidina ny arana hita sady moa ny olana na dia 30 minitra teo eo ihany aza ny fiavian'ny orana omaly feno rano ny arabe tsentsy ny fako ny lalakandrano diborano ny ambany tanàna mitohana lavareny ny fiarakodia vao mandre sika teo zao satria mampandrendray ny BNGRC fa mbola misy ny vatobe mbola ina ianjera ao anatina tepotepo no iaina ny mponina Antananarivo an'izany toejavatra samihafa izany. Fa na zany aza Michel Ralbera efa ambara fa tanàna tena mila fanarenana fanavozana ity renivohitra ity amin'ny lafiny rehetra na ara-politika izany na ara-piarina na ara-piaramonina. Raha ny zava-misy omaly moa tsy misy fivoarana mihitsy zany ny fijerena ny fotodrafitrasa ny fanadiovana lakandrano ny fanariana fako tsy nisy mihitsy paikajy tena andaminana ifotony ny fiainany mponina teto Antananarivo renivohitra porofon'izany ny gabraraka. Ary raha mijery isika Michel Ralberana dia ity fivezivezena fotsiny ataon'ny olona zany hoe tena manahirana eto andrenivohitra misy olona mipetraka any Analamahitsy fa tsy mandeha mihitsy any Analakely ohatra na tsy miampita mihitsy any amin'ny kommuna hafa tahaka ny Tanjombato satria avy hatrany dia vonisaina amin'n'ity fandanim-potoana noho ny fitohana ny fiarakodia ity. Misy ny sahirana na dia hamonjy ny biraom-panjakana etsy Anosy aza misy ny kivy avy hatrany raha vao hoe andray taxi be zany hoe misy fatiant toka aterak'izany ao ambadik'izay. Asa lehibe no miandry ny be ny tanàna vaovao satria iroso amin'ny fifidianana kommunal tsy ho ela isika saingy tsy olona kosa
nefa no karazana populisme na afetsiketsehana fotsiny no tena hiasa fa tena hiasa ho an'izany kommuna izany raha ny tokony ho izy aza Michel Ralbert ireo kandida rehetra misa dimy raha tsy diso isika no eto andrenivohitra eto na iza dia tokony anajanona tanteraka anyity resaka populisme eran'ny tanàna ity lasa mampiomemo ny hafarana satria tamin'ny fifidianana filoham-pirenena teo zao dia misy lasa misotro kafe tapoka eny amin'ny amoron-dalana amin'ny alalan'ny kaopy kanefa tsy natao zany hatramin'izay inona moa tiatsika ambarany hoe tsy misy zava-baovao zany hojerena intsony eny amin'ny faritra samihafeny ka mety hahavariana andreo kandida ny aminy hoe izao ny tena zava-misy efa fantatra daholo antaonany maro ny olana rehetra eto andrenivohitra eto ary aza donoana Michel Ralbera fa anisany ny fidianana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia izy nitondra vahaolana avy hatrany tany amin'ny toerana izay nalehany fa tsy nanontany tsony hoe inona ny olanareo ny olana rehetra tsinona efa fantatra daholo na ho an'Antananarivo na ho an'i Madagasikara iray manontolo tena mahavariana mihitsy ny mahita kandida mbola manontany hoe inona ny olanareo kanefa anjara ny filohan'ny fokontany no mitatitra amin'izay hoben'ny tanàna na ireto kandida ny amin'ny olana ankapeny satria efa fantatra araka ny nambarantsika teo ny zava-dehibe faharoa mba tiatsika ambarako Michel Ralbert dia tena miankina tanteraka ary betsaka amin'ny politika ankapobeny fanjakana ny mikasika ny kommune avy hatrany dia ambarantsika hoe mamitaka izay kandida milazy eo na iza amin'izy ireo fa ho foana ny embouteillage tsy rampitso na afaka dimy taona no ahafahana amin'n'ity fitoanana ity indrindra moa fa amin'ny fotoam-pahavaratra raha mbola ampianarana amin'ny fotoam-pahavaratra ny mpianatra satria tokoa no tsipahan'ny praime ministra sy ny ministry ny fanabiazam-pirenena amin'ny PSE ka dia mbola hianatra zany mandritra ny fotoana ny orana mandritra ny maintsoahatra ny fahavaratra ny mpianatra rehetra eto amin'ny kommune Antananarivo renivohitra dia hiteraka embouteillage izany sarotra ho an'ny kandida ny laza fa foana izany embouteillage na fitoana ny fiara eto andrenivohitra izany any teboka faharoa Michel Ralbert satria anisan'ny zava-dehibe tsy tokony ampanantena jiro sorany koa amin'ny mponina Antananarivo ny kandida be ny tanàna na iza raha mbola antehitra amin'ny orinasa jirama ajereo fotsiny Michel Ralbert ny vaovao izay navoaka ny gazety antsoratra ny ankamaroany androany any amin'ny baiko ny FMI na ny tahirim-bola iraisam-pirenena faratoka tianafatra solika ny orinasa jirama dia tsy maintsy tolotra iraisam-pirenena na appel d'offre international vao afaka manao an'izany ny orinasa jirama ny dikan'izay dia tahaka ny laza ny FMI fa tsy misy malagasy afaka tokony anafatra solika ho an'ny jirama korandalo amin'izany ve Michel Ralbert tsy aleo nijanona tamin'nyreto kompani ireto ihany raha toka mbola ho lava tahaka an'izany ny procedura ahafahana manafatra ny solika avy amin'ny jirama ny zava-misy moa ny karery manana betsaka ny zavatra manahirana tokoa eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao ny adihevitra nefa dia any amin'ny adihevitra tsy mahasoa adihevitra diso no tena iantefaniny izany resaka izany variana loatra amin'ny dinika ara-politika variana miseosehatra etseroa manao karazana fisesehoana ivelany fotsiny ihany ny rehetra amin'izao fotoana izao mba akana ny fonin'ny olona zay hoe ambabona azy fomba manao fanao mahazatra io ary tsy tokony atao intsony voareborebo ny malagasy eto Antananarivo fa efa nahazatra hatramin'izay io saingy ny tena marina de ny hoe inona marina ny zava-nisy ny ainan'ny malagasy teto Antananarivo teto hatramin'izay inona no andrasan'ny vahoaka amin'izay hoben'ny tanàna raha mpitso ary tokony atsahatra ihany koa ny kobaka ambava eto amin'ny ty tanàna n'Antananarivo ity champ zay ny fisehoana ivelany fa izao fahoriana tsoroa matany zao nilana vaaolana aingana ary mila concepta Antananarivo eo amin'izay fomba hitantanana ny tanàna n'Antananarivo izay raha te hafantatra zareo kandida sasatsasany zay tena mbola tsy mahalala ve ity tanàna n'Antananarivo ity dia misy gaboraraka tanteraka ny tontolo mpiaramonina eto amintsika eto Antananarivo eto oraisintsika ohatra fotsiny ohatra ny atsy amin'ny 70 hektara izay anjakany ny tsy fandriam-pahalemana tanteraka amin'izao fotoana izao akoatran'izay ny fibosesehan'ny olona izay tsy fantatra loatra hoe avy aiza na avy aiza dia samonina eny avokoa akoatra ny herisetra sy ny fanendahana tsy mahazavintsony iza marina moa ireo mponina eto 67 hektara maro amin'ireo tanora avy lavitra
nosotoninama no tonga eto Antananarivo ary raisin'izy ireo ao amin'ny trano fonenany 67 hektara dia etohany sakafo omeny fitafiana ay atao hoe tambarotra hitadiavam-bola indrindra fa ny tovavy moa no maro amin'izany. Tokantrano iray mirefy telo amin'ny efatra metatra efa oampolo no miara-moninao, ambonin'izany ny tabataba sy ny teny mamoafady. Ankoatran'izay moa ny moro ny lalana rehetra amin'ny lalana fandehanan'ny mpandehan-tongotra dia efa manasasaka ny arabe ny fatapera sy ny afo ary ny fanendasana satria lasa feno mpivarotra manodidina ny 7 hektara amin'izao fotoana izao. Tsy ny malagasy ihany ireo fa ao koa ireo afrikana avy amin'ny firenena maro. Anarana hafa no mifampiraharaha tamin'ny tompontrano saingy olo-kafa moa no mipetraka ao rehefa avy eo ary misolondray ihany misolondray andro vitsy ateraka ny fifamaliana tonga hatrany amin'ny fitsarana ny raharaha. Raha jereny indray ny nitazan'ny mpandalo ny sisin-dalana sy ny sisa dia hita ihany koa izany gaboraraka rehetrarehetra izany amin'izao fotoana izao. Izany no mila ahitsy eto Antananarivo, ankoatrany izay gaboraraka moa ataony ny fitondrana ao anatin'ny kommunina Antananarivo renivohitra ny fametrahana nyireny boksa eraky ny sisin-dalana ireny ary kiosika saika manenitra ny arabe indray ny lasa fivarotana amin'izao fotoana izao. Ny mangony fotsy moa vao mirotsaka ny orana dia tsy misy ny politika mazava ny tantanana ny ity tananana Antananarivo ity variana amin'ny adihevitra politika ny mpitantana any ka tsy fantatra intsony izay tena olana ny malagasy ka na ny kandida atolotry ny avy eo amin'ny tananana Antananarivo aza dia tena tsy mahafantatra marina hoe inona ny tena olan'ny malagasy, nefa efa naneho ihany koa ny fahavononany hitantana ny ity tananana Antananarivo ity dia lasa zavatra mifanohitra izany. Ny tena andrasan'ny malagasy mantsy izao ho an'izay kandida irotsaka eto Antananarivo dia ny hoe inona ny vahaolana hoentinareo amahanan'izao gaboraraka rehetra misy eto Antananarivo izay ary inona ny tena ambaranareo ho amin'ny malagasy fa fototra iorena ny ity Antananarivo ity ka ahatonga azy ho iverina any amin'izay nisy ny toerana nisy azy atr'izay azay dia niasina Antananarivo Antananarivo kindrindrina Antananarivo ville d'Afrika. Tsy ilaina intsony ny populisma na ny fisisehoana fa kanina ny fonin'ny olona eny an-dalana rehetrarehetra eny, tsy izay no andrasan'ny malagasy fa ny tena andrasan'ny malagasy dia ny vaaolana maika ho an'ity tanànana Antananarivo ity. Zay izany mikasika ny tanàna eto Antananarivo renivohitra, efa maromaro moa izany raha tsy efa izy rehetra kandida eto andrenivohitra no mitety tanàna amin'izao fotoana izao ary afatra izay entsika izay Michel Ralbera mba iova ny tena fomba fanao izany mba tena ao any amin'ny fampandrosoana no eritreritry ny kandida izay latsaka amin'n'ity fifidianana ity. Misy vaovao farany izay voaraintsika moa Michel Ralbera satria dia ny latsaka izany ny fanambarana avy amin'ny Amnesty International, izany hoe fanambarana ofisialy izy ity déclaration publique izay milaza fa dia mankasitraka tanteraka ny fanambarana izay nataony Andriamatoa Andry Rajoelina filoham-pirenena ny Amnesty International amin'ny ezaka izay ataony mikasika ny fanorenana sy fanarenana ny resaka fonja eto Madagasikara ary indrindraindrindra moa ny amin'ny hoe anomezana grasy na fa motsora keloka moa ve no fomba ilazana an'izay Michel Ralbera amin'ireo zany a izay any amponja amin'izao fotoana izao. Tsy ivina moa fa nanao fanambarana ofisialy mikasika an'izay ny filoham-pirenena tany Fianarantsoa farany teo satria dia mba hojerena ny any amponja satria efa be loatra ny olana amin'izany fonja eto Madagasikara izany ary dia izy zany fijerena manokana ny eloka izay na ireo voafonja atao anatin'ny fanambarana ny filoham-pirenena moa ny amin'ny hoe ireo izay nangalatra ny volam-panjakana sy ireo izay nanao eloka famonoan'olona dia tsy azo ny grasy. Isika kosa mieritreritra Michel Ralbera fa misy moa ny karazana lalàna samihafa eto amin'ny firenena amin'izay resaka grasy presidensiale izay mety ho tafiditra anatin'izany ihany koa ka tsy azo mihitsy ny grasy ireo nanolana na ny mpanolana ohatra sy ny eloka samihafa. Izany hoe ny ady hevitra zany eto Madagasikara moa mikasika n'iny maromaro ihany fa ny Amnesty International na amin'ny foibe ny Amnesty International dia mankasitraka tanteraka an'izany fanapaha-kevitra noraisiny filoham-pirenena izany ary voalaza moa fa dia mahatsiaro zany ny Amnesty International fa misy ny filoham-pirenena tompona andraikitra hijery ny condition ny fepetra maha olona any amin'ireny
fonja ireny satria matetika ho iny Amnesty International efa avo folo eny mihoatra amin'izay tokony raisina ny any amponja eto Madagasikara dia tsy maintsy izany ato anatin'ny fotoana foeraka ity fanambarana ity mba anome alalana ny tompona fahefana rehetra eto Madagasikara ny filoham-pirenena mba anafaingana an'izay fanapaha-kevitra izay noraisina izay Michel Ralbert. Dingana voalohany ho an'ny famahanany olana ihany nefa no nyraisiny filoham-pirenena tao anatin'izay azo lazaina ihany koa nefa fa dingana lehibe izany satria firifiry amin'ireo malagasy moa izay tafajanona eny amponja amin'ny antony maro samihafa no maniry ny hoe mba hiakatra fitsarana saingy voatazona maharitra eny amponja noho ny fandehanany raharaha eto amintsika misatra dia misatra loatra ao anatin'ny fandehany raharaha ampitsarana. Misy montsy moa nefa tsy hitaintsony ny anto tataratasy izay momba azy dia tafajanona any amponja, izany hoe ireo rehetra ireo dia very asiny verzo tanteraka ireo voafonja ireo na dia mbola tsy voaheloko akory azy. Firifiry no voatazona amponja maharitra mbola miandry fitsarana saingy tsy fantatra ny fitaom-pitsarana azy na ahemitra lava izany fitaom-pitsarana izany. Ny dikany dia feno ny fonja eto Madagasikara sady efa antitra ny fonja no feno mifangaro rahateo ihany koa ny itazonana ireo navita eloka be vava tahaka ny hoe namon'olona nanao kidnapina nangalatra tamin'ny toerana lehibe na reny fanafiana mitana fitaovam-piadiana mahery vaika ireny sy ireo olana ny olona noana ka lasa voatery nakantsy azy mba sitrany hohanina dia mifangaro zany dia lasa mifanabe sy ny fampianatra fa tsy toerana fibeazana intsony ka amerenana azy indray ho any amin'ny fiarahamonina ny any amin'ny itony fonja itony fa manjary toerana hianarana ny ratsy dia lasa manao mihoatra noho izay nataony ndray ireo voafonjy ireo satria tsy voavaka mety atramin'ireo mety tsotsoam-potoana azy dia mety mbola ao anatin'izay ihany koa anikarahirimanana firifiry ireo rehetra ireo no mila nyizany fanavaozana tanteraka izany. Ny toerana ihany koa dia ilana fanavaozana satria raha olona telo arivo no tokony valinjato ny zakan'ny fonja efatra aleny telo arivo ka hatramin'ny efatra arivo no ndray voafonja ao anatiny. Ankoatran'izay ny tsy fahafahana manatikanina firy loatra ho an'ireny olona ireny ao anatin'izao fotoana izao, zany hoe tena ilaina aloha zany ity grâce présidentiel natolotra andriamatoa Andry Rajoelina ity ary everina fa mety amany ampahan'ny olana ampin'izay moa ny fananganana ny fonja vaovao izay nambarany tany fianarantsoa. Ho toy izy antsika ry aloha ny fampahalalam-baovao amin'izao zava-misy moa dia ny fikorontanana eo amin'ny tontolo ny fanadinana bakalôria izay natrehan'ny mpianatra hatramin'ny omaly satria dia betsaka ny fitarainana azo tao anatin'izay teto amintsika tsy teto Antananarivo ihany fa hatrany Toamasina hatrany Ambatondrazaka tany dia saika nandrenesana n'izany vaovao samihafa momba ny hoe fiparitahan'ny lazaadina izany. Nisy moa ny fotoana mihitsy ny hoe navoaka ny mpianatra dia avy eo nampidirina indray dia nosoloana indray ny lazaadina dia tatahaka an'izany fikorotanana ny tranga tany amin'ny sokajiamo niverina fa nahitana an'izany fuitina sujet izany na ny hoe fivoahan'ny lazaadina meloa saingy hatrany amin'ireo sokajy hafa zany dia niaran'izay fikorotanana izay nampitondra ny fikorotanan-tsaina ny ray aman-dreny sy ny mpanala fanadinana moa izany zava-misy teto amin'ny firenena izany izay ilaina tokoa ny fifehezana itony fanaovana sy ny fanaovana ny lazaadina itony eto Madagasikara, indrindra moa fitazonana zany tsy ambaratelo zany tokony anaovana fanadiadiana lalina zany ka rehefa hita tokoa fa misy ny piraitsikombakomba ao anatin'izany dia tokony tena ho faizina fa ny aty amin'ny mpanala fanadinana nanjary hiarany zany hoe fikorotanan-tsaina indrindra moa fa ny ray aman-dreny izay marobe tokoa no tonga ateto amintsika ny fitarainany tamin'nyity maraina ity. Ny etsy amin'ny lycée teknika professionnel etsy alarbia dia mbola tsy nanomboka ny fanadinana izany satria dia ny sujet izay efa nipoitra tsy azo atao intsony. Rehefa nasaina nanova ny lazadina fiantony tokony atao androany dia tsy nety ny chef de centre raha ny vaovao azo. Torak'izany ihany koa ny chef de centre mpanampy dia miazoazo ao zany ny mpianatra sy ny ray aman-dreny ho an'ny
ny etsy alarbi fa ny sujet zany lazadana dia mivoaka ny any meritsatosika ny tena nazahoantsika vaovao fahatratrarana ambodiombo hetintsika ihany rehefa avy eo ny any tomasina ny emitra amin'ny fanatontosana azy toraka izany any koa ny any ambatondrazaka ny tany fianaratsoana hitana lazadana nyvoaka ny namana aingo rakotomaro mampita ny vaovao avy any ambatondrazaka raisintsika avy hatrany aloha amin'ny antso telefonina nanomboka ao malerita zany dia fanandeha ny resaka hoe ny palitaka lazahadina ho an'ny mpanala bakaloria teto andrenivohitry ny faritra loatra mangoro ambatondrazaka izany nandeha zany ny fikaroana samihafa ka nahitana porofo tokoa fa efa misy ny lazahadina nyvoaka aloha izay hitan'ireo mpiadina io marain'io ary dia nandray fepetra ny tompony ka naapy aloha ny fanadinana rehetra tamin'ireo farika didi mpanadinana misy eto ambatondrazaka fantatra ary taorino ny fanadiadina samihafa fa ny lazaady ny sokajo a na ny seria no tena nahitana nyza fitina sujet izany ka nanomboka tamin'ny fivora sasany ny fanadinana ny mpiadina amin'ny taranja tokony atao andranomaraina zany de ny serie erise zany afaka nanao ny fanadinana ihany tokony tamin'ny folorana taka fetsanteo dia tonga tamin'ny fode mpanadinana sezera zaka ny presena ambatondra zaka miaraka tamin'ny solombavam-bahoaka fidela razarapea sy ireo mpitandro ny filaminana hitana polisy sy ny zandary nahitana ihany koa ny talepatry ny fanadiazam-pirenena ty amin'ny faritra loatra mangoro ny kapitrany mandritra ny atsasakadiny telo eo reo tompony ndraikitrareo ka rehefa mivoaka tao dia tsy misy aloha fanazavana fa mifantatra kosa efepetra reo tompony ndraikitra lazaadina kategoria faharoa zany ny tonga avy any amin'ny ofisy du bac ny tomasina ka avy atrana dia natao zany ny atao hoe kopina ny fotokopiany zany tamin'ny alan'ny mail moa natongavany zany lazaadina izany tamin'ny raika amby folora sasany teo no nanomboka ny fanadinana ho an'ireo mpiadina seria ka ny lazaadina kategoria deux zany manomboka androany ka mandra-pifaa fanadinana no anadinana an'ireo mpianatra ireo any amin'ny roa oratolakandro na ny telo oratolakandro any vo iraza ireo mpianatra seria ireo ka mandray fepetra zany tokony andraikitra fa ato aloha ny fanadinana tokony atao ny toraandro araka ny voalaza moa dia ito ihany ny fanadinana izany raha pitso araka ny fandaram-potoana efa nisy hatramin'izay fa ilay lazaadina tsy natandro anytolakandro kosa dia ijerena fotoana ny hoe rovina no tokony anatanterahana azy raha ny resaka mandeha sy ny fanadiadinana atao dia fifandraisana amin'ny alalan'ny aterineto no nampivoaka ity lazaadina ity lay zanatra zany aza dia mampanontany tena ihany ho atsika mpiainy radioatsiva hoe iza ny tompony andraikitra amin'izao tranga izao satria na tiana tsy tiana dia tsy maintsy mpanabe no rangory fototry ny afo amin'n'ity fivoahan'ny lazaadina ity izay no azo ambara ho anareo mpiainy radioatsiva verina any aminareo nyzaka ny fitenenana aingo rakotomaro mivantana aveto ambatondrazaka izay zany ny vaovao avy any ambatondrazaka amin'ny fiatrehana ny fanadinana bakaloria fa ny tao meritsiatosika mpianatra mpiadina dimy ambinimpolo niaraka tamin'ny professeur ny lycée no atratram-bodiomby sy niaraka ny traité ny sujetna physique chimie ny al tokony tamin'ny iraika ambin'ny folora al zany natrehan'ireo ray aman-dreny sy ny tompony andraiky mpanjakana niaraka tamin'ny zandary tao meritsiatosika nosamborin'ny zandary izy ireo ary navotsitra ireo mpianatra aloha zany taorina ny fanadiadiana voalohany vonjomaika mba hahafahan'ireo mpianatra miatrika ny fanadinana amin'n'ity androany ity fa efa nafarana kosa ny ray aman-dreny reto mpianatra tratra ireto fa ilaina ireto mpianatra ireto amin'ny famotorana izay atao aorina ny fanadinana bakaloria ny professeur ny lycée kosa dia notazonony
Ampitandro ny filaminana nanomboka ny alina izy moa ny professeur no chef de centre adjoint ny fanadinana any toerana izany ny toeram-panadinana novaina noho izany ny lazadina izay tokony natao tamin'ny ity androany ity dia ny lazadina fiandry tahaka izay izany raha jerentsika no zava-misy amin'ny ambangovangony dia ny famotorana atao izany eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony amin'izao fotoana izao betsaka ireo iraka avy amin'ny ministera no mandeha any amin'ireo centre rehetra any amin'ny faritany rehetra manangona ny vaovao sy manao ny fanadihadiana amin'ny zavatra niseho fanadihadiana anatiny izany fa rehefa jerena ihany koa ny zava-nisy tao anatin'izay rehetra izay ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony no tompona andraikitra amin'ny fikarakarana ny fanadinana bakaloria manomboka any amin'ny fanomanana ny sujet na ny lazadana izany na ny lazadana amin'ny bakaloria dia mandeha amin'izay ny fanaparitahana azy ny sujet rehefa vita ny lazadana io mandritra ny 70 andro eo no anaovana ny lazadana amina efitrano mihiboka izany hoe mise en quarantaine atao amin'ireo mpanao ny lazadana izany tsy mitondra ninina fa midy aman-trano ao mandrapavita ny sujet na ny telefona izany na ny faneraserana avy aty ivelany dia tsy misy azon'izy ireo atao vita izay dia andraikitry ny MCU na ny maison de la communication des universités amin'izay no manaparitaka azy na manao ny acheminement de sujet any amin'ireo centre isanisany hatrany amin'ny faritra hatrany amin'ny distrika amin'izay toerana tokony isiny ny toeram-panadinana izany eo izany no ametrahana fanontaniana nanomboka avy eo amin'ny acheminement izany no nisy fuite ny sujet na misy ny afaka nijery na namoaka izany na tonga izao olana kehitriny izao dia mandeha moa ny famotorana ny namana ompinandrianina barjona nijery ny tompony andraikitra ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony tsika miteny izao njakandriana vonisoa dia ny laza adina fiantry sujet de garde no avoaka anoizana ny fanadinana ho an'ny sokajy ana ny série A izany entina mananoy ny fanadinana bakaloria raha tsy aivina izany hiaraka ny fanazavana ny tompony andraikitra anivon'ny ministera Tomasina sy Antananarivo no nahitana izay fivoahan'ny laza adina izay hatramin'ny omalitra nefa nandeha ny resaka sy ny sisondresaka hoy no anivon'ny ministera na tonga ny fanadidiana natao ho an'ny sokajy a izany nisy izay lazadina nivoaka izay nandritra izay fanadinana bakaloria izay akoatr'izay ny amin'ny any amin'ny sokajy teknika ny adina tokony natao androany maraina izany hoe ny fisika simia dia ahemitra any amin'ny faran'ny fanadinana no anatanterahana izany voatery nampidina moa izany sy ireo mpiadina ny sokajy teknika vokatra izay raha ntsika aloha ny fanazavana hoentin'ny profesora raha Armalala Laurence talehan'ny fampianarana ambony eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika Nadinana, baccalauréat, amin'izao fotoana izao. Ny resaka mandeha dia nisy fuite ny sujet série A. Dia nandray fepetra, rehefa nataony fa nadiadiana dia nandray fepetra ny sy fanapa-kevitra ministère. Dia nanao sujet manokana. Izay ilay atao hoe sujet de garde. Io a efa fanao isataona. Isorohana indrindrindrindra ny zavatra mety mitranga toy izao. Izay zavatra izay a dia natao an'ny enseignement général. Ny momba ny enseignement technique kosa dia ny taranja fizika chimie izay tokony natao androany satria fantatsika rehetrarehetra fa nisy ny korotana koa dia ahemitra any amin'ny faran'ny fanadinana. Maniry ny mpiadina bakaloria rehetrarehetra ny ray aman-dreny rehetra anana fitoniana hiatrika an'izao vaninandro izao anampy ny zanantsika hiatrika ny fanadinana bakaloria hatramin'ny farany ny faritany efatra dia tsy misy fa mandeha ara-dalàna ny bakaloria fa ny faritanina Antananarivo sy ny faritanin'ny Toamasina izay efa mety na faritanina Toamasina fa eto amin'ny faritanina Antananarivo izany no misy indrokely
Efa misy ny fanenjehana ataon'ny ministeran'ny fampianarana ambony miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana ho an'ireo tompona andraikitra tomponantoka tamin'ny fivoahana izao lazadina bakaloria izao ny tsindrininy eo anivon'ny ministeran'ny fampianarana ambony izay fanovana ny lazadina ho amin'ny lazadina fiandry tahaka ny fanao amin'ny fanadinana isantaona dia misy foana ny fiomanana amin'izay lazadina fiandry izay tamin'ny alalan'ny tambazo tra tserasera no nivoan'ny lazadina ny teto Antananarivo no tena hita no sarotra name azy io ny tompona andraikitra satria avo dia avo sady betsaka ny mpampiasa izany tambazotra izany toy ny fanazavana amin'ny matiera rehetrarehetra manomboka izao zany azonareo sujet de garde daholo nyfoanana daholo tompoka misy sujet averiko indray Antananarivo sy Toamasina no nisy an'izay fa sisy an'izay tsy misy sujet de garde daholo manomboka izao manerana Madagasikara ny taranja ambiny dia ny androany amin'ny enseignement général histogéo physique chimie français ary SVT série A ny resantsika efa taony nisy ny fuite de sujet manomboka izao zany a izay ny nampataraiky ny fanadinana fizika ny série A manomboka izao dia sujet de garde no ampiasa Fanana tanteraka fitokonana ireo mpianatra mpanala bakalorea tao Toamasina ny maraina teo manoloana ny fahatarany ny fanombohan'ny fanadinana noho izay fanoloana ny lazadina izay tamin'ny iraika ambin'ny folo ora vao nanomboka ny fanadinana ny maraina teo vokatra izay fiparitahan'ny lazadina efa misy valiny tany amin'ny tambazotra Facebook izay dia tsy maintsy nosoroana ny lazadina ka izay no natonga ny fahatarany raha ny fanazavana azo avy any Toamasina ny kolonel Ranevarso Teodil, commandant de groupement gendarmerie Pirenao Toamasina, no miresaka toy izao amin'ny alalan'ny antso an'ny telefony. Izy koa ny mesa vorovoro zany a, tamin'ny maraina satria misy ny voka tamin'ny Facebook zany da nomboka tamin'ny maly a, ny sujet tokony voka androany miaraka amin'ny valiny. Dia rehefa hitondrana tany Facebook io zany a, dia rehefa tonga tamin'ny sandra ny mpianatra, dia ny sujet tena Facebook sy ny valiny mihitsy no tao anatin'ny épreuve. Efa ara nanapa-kevitra zany ny ofisy de baka teto Tamatavy fa tsy maintsy hiditra amin'le sujet deuxième sujet zany no tokony atao izy moa tsy fantatra inona le tokony atao zareo tandroany a de votery a miandry ny direktiva avy any Antananarivo a de ny avy any moa zany no namoaka le deuxième sujet a efa teo amin'ny 30 minute zany zany efa tany amin'ny raiky ambin'ny folo tany a vao vita daholo zany le impression le sujet faharoa fantany amin'ny lycée Jacques Rabe Mananjary moa zany misy saika misa vorovoro kely a de ohatran'izay koa tany amin'ny centre tany amin'ny Stella Marus misy any koa zany ny savorovoro kely tany a satria tsy ndraiky le mpianatra hoe zay io de efa tsy concentre kely a efa tara loatra de misy moa zany ny intervention nataon'le tompona andraikitra isantsokajiny a de efa nanomboka eo amin'ny 30 minute teo le épreuve Hoaemitra rampitso ny taranja izay tokony ho tanterahana ny tolakandro ny any Toamasina manoloana ity olana antranga ity efa misokatra ny fanadiadiana iraisan'ny zandarimariam-pirenena manerana ny nosy amin'ny fikaroana ireo tao ambadiky ny fanakorotanana sy ny fanaparitahana izay laza adina izay de ny disposition ndraisy moa zany a hoe androany ariva zany a tsy misy aloha ny fanadinana amin'ny androany ariva fa ny embotra arakaraka n'izay le izy ny kasika an'izay ihany zany a de efa misy moa zany tompona andraikitra satsika hoe any amin'ny fanjakana koa izy hoe tsy maintsy andray fepetra ny kasika an'le hoe avy aiza natonga ny fruitna sujet io a zay nivoaka any amin'ny tambazotra serasera any a ary de tena lasa nanakorotana zavatra maro le izy ka amin'ny ankapobeny zany efa milamina ny situation ohatra Tamatavy a efa sur terrain daholo moa ny élément ny emoreg ny amin'ny polisy gendarme migéré tsara le fiodin'izay fanadinana zay a tsisy mihitsy zany androany ariva aloha fa ny fandamena moa zany io a miankina amin'ny tompona andraikitra hoe inona ndray fipetraka andrapitso fa ny androany ariva zany a efa naraisana fanapaha-kevitra fa noho le fahatarany le fanombohan'le preuve maraina zao a ialana am'le sanatian zany le rehefa mety zavatra tsy namina indray a de tsy nasiana mihitsy androany ariva zany aloha ny centrany Bricaville ny centrany any amin'ny parkely Vatomandry a de nitovy ohatran'izay daholo zany le izy najanona daholy a efa ny reprendre tsy misy incident zany tena amireo distrika anakoreo a misy contre kely fa nitety Tamatavy ny resary teo a somary misy an'izay savorovoro kely zay a fa amin'ny akapobeny fa milamina izy
Io mo zany sira fahafantarako anazy tsy maintsy direktiva ny avy amin'ny ministera zay ka fa tamatavy ny tsy maintsy maka ny fanapahan-kevitra fa ny fanatakana fihibona zay vao mandeha fanapahan-kevitra satria ny angy amin'ny aviany izy fa amin'ny ankapobeny zany de zay aloha fanapahan-kevitra raisina satria efa tany amin'ny raiky ambifolo tany vao nanomboka ao zany raha amin'ny raiky ambifolo zany any amin'ny ray any le zany vao mety tapoka tsy possible tsony na anaovan'le mpianatra mbola fanadinana amin'ny fibeny izy. Fanazavana ny telefona ny fanaovana tamin'nylehibe ny groupemany zandary amin'ny faritra atsinanana ny colonel Ranevson Theodule. Izay ny fanangonam-baovao ny radio Antsiva momba ity resaka bakalorea sy ny sujet na lazadana izay tafavoaka mialohan'ny fotoana ity. Ny tetsy sabotsina mena ihany koa na azahoana vaovao fa rehefa nandinika teo zany rehefa niditra ary rehefa nanao ny sujet ireo mpianatra nandritra ny fotoana orairay no tapitra dia niditra ny tompony andraikitra ary naorona avokoa ny lazadina sy izay efa vita ny mpianatra rehetra tao ka niteraka fahatezerany zany ho an'ireo ampiadina tamina sekoly tsy miankina katolika tany antoerana aloha ny an'ireo toeram-panadinana hafa tao sabotsina mena tsy mbola nandrenesanay vaovao. Eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa namananjaka Andriana Vonisoa vokatry ny orana ny kija omaliny a ny teny amin'ny fokontany ambanina mpamarinana sy ny manodidina rehetra teny vatobe miisa telo no ahiana ianjera eny amin'n'ity fokontany ambanina mpamarinana ity. Efa atahorana ny fianjerany saingy ny orana ny jody sy ny masoandro mitanika dia ahiana hitarika ny fiotsahan'ny vato afaran'izay aingana efa tsy mandry andro tsy mandry alina intsony ny mponina eny an-toerana no ny tahotra amin'izay fiotsahan'ny vato izay. Raha ntsika ny fanazavan'ny lehibe ny fokontany lefitra eny amin'ny fokontany ambanina mpamarinana Andriamatoa Ranevjaona Chano. Ity aminay aty zany rehefa manomboka ny fahavaratra dia miaraka amin'izay dia manomboka koa ny fitahitahinana sy ny tebitebin'ny olona satria araka ireny zava-nisy fa ny rahantsika ny lala reny zany a dia toerana tandinidoza tokoa ity aminay aty resaka vato. Teo aloha zany tsy amea mivitamandro fa nisy fahalozana koroa mbola tsy hita zay fipetrany raisin'ny fitondram-panjakana ary zah tsy miteny hoe tsy manao ny fitondram-panjakana fa nisy tokoa ny fijerena fotiny a nisy ny fandiniana sy ny anaka nefa hatramin'izao mbola tsisy impacta aty amin'ny vahoaka zany le izy mbola tsisy fiatraikany taty aminay zany hoe inona ny solution tena maharitra fahaolana maharitra hatramin'izao tarakely ny zava-nisy teo alofotsiny a tamin'le fianjarany fahatofarany teo iny zany a dia nisy ireo tokantrano maromaro zay tsy maintsy nasorona tamin'ny toerana nisy azy napetraka tiny amin'ny filazovoara hatramin'izao nefa dia mbola tsisy hoe aizany toerana ametrahana anreolonreo fa dia samy mparitadritaka ny sasany namonjy ny havany tena tsy manankale moa dia mbola misy toerana nametrana azy ny sotro zao a mbola mipetraka iany a dia tsy afena aminao fa ny sasany azy zao dia misy miverina mipetraka amin'ny trano tsy afaka mandray fipetra entitra nefa zay fa ny fokontany satria fokontany zany tsy manana tetibola hoe entina hijerevana ny hoavindreo olonreo na hoe hanorenana trano azy na anorenana fotodrafitrasa na ohatr'izay tena anatin'le mbola faritra tena atahorana satria araka mbola lazako anao teo misy ary le vatony anjera tamin'ny trois fevrier tamin'ny farany iny teo a mbola ao fa mbola tsy miala mbola anaty tranon'olona zany le vato be farany tena ngeza mbola mipetraka amin'ny fototranon'olo ao dia ao akoatran'io a mbola misy vato anakitelo mbola mitsingevahevana anatin'ny lalandrika mihitsy zany le izy nefa hitatrarantsika manomba raha antsika mahita zany a vaovao manomboka ny orana dia efa rika be ty aminay aty. Ny fako ihany koa dia mivangongo satria ny fako rehetra avy any ambony dia mianjera taty amin'ny fokontany ambanina mpamarinana avokoa ra ny hita teny antoerana. Vokatra le ola orana biala iny zao ngamba dia raha ntsika mahita ianao zany nalo teo fako zany avy any ambony any zany dia tany rika de tonga dia miangona aminay eto ambany eto daholo zay zany zao dia anisan'ny tena na ny pollution zany ny loto anatin'izany tsy fahasalamana dia ohatr'izay koa zany reo vato reo a reo koa fa raha mbola mahirerery zany ny rika avy any ambony any dia tsy maintsy hozakany rika reo vato reo a dia mety hiteratozahafandray dia menomeno mihitsy zany na ny alina na ny atoandro tsy vitiny hoe ny alina ihany fa na ny atoandro ara satria raha tadidintsika le farandimika andro atoandro nitsanganoza tamin'ny folo ora atoandro teo izy tamin'le loza farany teo dia efa menomeno fotsiny zany nyfokontany hoe inandray sady menomeno zany no mivavaka hoe nyany mba tsy hisy kosa dia misy party mbola eo amin'ny faritra eo amin'ny efatra amby roapolo eo zany raha araka le nytenyan'zareo mbola anisan'ny atahorana fa raha ny tena hita maso zany a tena hoe tombanana maso dia eo amin'ireo le nyteniko amin'ity hoe mbola misy ambina varotra vela eo amin'le nyanjeran'le teo aloha
izany tena mbola tahorana amin'izao a dia ry akaiky ny aviavy ry avahatra izany misy vatohatra amin'ny famongo zay a ireo koa zany asiana anisany tena tahorana ary asanatra ireo lasa dia ireo ny tena teraka mety hiteraka lozana tsirahona tandodomidoza indray araka izany ireo mponina eny amin'ny faritra avo amin'ny fiotsahan'ny vatobe toy ny eny amin'ny fokontany ampamarinana tsy mialonjafy manjaka miadana sy ny manodidina miorohoro ireo mponina tamin'ny fiavian'ny orana omaliny raintsika ny fanazavan-dramatoa razanakoto fidisoa anisan'ireo mponina teny an-toerana saingy nanapa-kevitra ny ala vokatra izay tahotra izay tokafananay tamin'ny heritaona nisy vatony enjera na fatolona maromaro dia tamin'ny fevrier koa tatokavianay nisy fatony olona maromaro koa dia ny amin'ny la prochaine fois zany tsy fantatra hoe rovina ny mety aiza indray ny plasy ilatsahana le vato a tsy misafidy lera tsy misafidy fotoana na atoandro na ala izy te hilatsaka dia milatsaka na mainandro na avy orana zany rehefa te hilatsaka izy dia milatsaka tamin'ny heritaona zao a orambeny no nylatsahany dia andro alina dia tamin'ny farany teo a andro maina tsisy orana dia ny andro atoandro tamin'ny folo mahery entre ny folo amiraiky ambe folo eo izy no nylatsaka dia aiza ny safidiananao zany dia efa ny teny moa ny fanjakana hoe miala eto fa zaony rozy ambonin'ny arabe a ambon'ny lalana miala daholo dia miala zahay eny e misy vato eny ambon'ny tranonay le any ambon'ny lalana zany misy vato daholo eny ambonnay misy anay zany a tondry zareo hoe section vato be moa ny anaran'ny section anay dia amin'ny zay zany ny sisiny avaratra indrindra hiakatra amin'ny totobato ambato mirakitra iny fa ny valopolo isanjato ny lakandrano kosa no tsetsina vokatry ny fako ary ny mponina ny besarety sy ny manodidina ka niteraka ny fiakarany rano teny besarety taorin'ny rotsakorana omaliny ny fako avy any amin'ny lakandrano ampandrana no anisan'ny mitarika ny fatsetsena ny lakandrano izay raha ny fanadiadiana natao teny antoerana raintsika ny fanazavan-dramatoa Caroline mpanatanteraky ny asa eo anivan'ny orinasa mpanamboatra ny lakandrano hoeny an-toerana teo amin'ny fanadiadian'ny mpanao gazety mpianatra asa Nambintso Rasambanana le izy zany a le mifampitohitohy mazava ho azy aloha le canal tena fiany ampandrana rehetra endra voangy ambony ny ambony toerana rehetra zany satria besareta nge toerana ivy e point ba eto dia mifatratra eto daholo zany izy indrindra io canal tenenina io amin'ny la rotonde entre mahavoky io fa ny tena zava-dehibe zany dia le hoe fanadiovana le canal lehibe a sy le mba miova koa la toetsaina eto besareta sy manodidina satria be loatra le fako dia mbola mampiaiay any zany a amin'le asa taonay hoe efa manao manome ny farany avo indrindra zay a nefa le mandoto koa tena manao faran'izay zokony mandoto an'le canal dia ohatrany hoe asa jamba rafozana ihany raha ohatra ka tsy mba manana fanovana toetsaina amin'le fako satria hita zao mali ny orana iny fa raha jerentsika io canal io tonga dia tsentsinao tsy tena hoe zato isanjato fa valopolo isanjato tonga dia tsentsina dia mila fanovana zany amin'le resaka avoretrana sy ny fahaizana mandoto canal ohatra izay a mahatonga le vao misy tsentsina ngeny anankiray tonga dia zay dia miaraka miakatra daholo ny rano rehetrarehetra e mbola eo ampanatanterana moa le asa mazava ho azy ezaka izay a manao zay avitana ela izy aingany anay aloha zany a efa nisy daty nomena fa nenay zany aloha ny mifanitsy aminay dia tsy maintsy hoe hofitainay ara-potoana tapaky novambra zany no tena tokony ho vita le izy niakatra moa ny rano teny amin'ny faritra iva rehetra teto Antananarivo vokatry ny orana omaly izay rahantsika ny fanazavan'ireo mponina nanaovana fanadiadiana teny amin'ny manodidina ny besarety rakade mihitsy le rano aloha amin'izao satsia mbola eo ampanamboarana mihitsy ry zareo dia eo amin'ireo poin i mbola lavaka be mihitsy zay mbola mifefeny tamin'ny alina dia mbola nisarovy be mihitsy zay tamin'ny alina tamin'izay no tamin'ny fito zay nandeha nozy omaly arivo dia mbola niakatra be mihitsy ny rano ohatra milalao be amin'ilay manamboatra lala tsy tokony ezaka zanitrareo vitaina amin'ity oktobre ity le izy zany satria ny fahavaratra efa ho azy tokony asa la sarety dia tsisy lalana tao dia tsy asa la sarety dia nyrobotrano daholo katakely ny rano fa tsy tena hoe niakatra be fomba nyety ihany rehefa avy ny orana dia miakatra kely ny rano isa mora mitsava zany ny ety fa tsy hoe tsotra an'le taloha hoe miiboka be
fa vetivety any dia sara satria efa nisy fisavana kely ihany ny kanala taloha teo. Ny ety aminay aloha zany ohatra ny mahazatsitsa taona ihany avy kely dia misava. Fiakaran-drano tatỳ Besarety tamin'ny lorambe omaly dia zay ny zava-nisy teny Besarety ny vaovao farany teny Analamahitsy zany teny amin'ny sekolitsika dia ny tokona ihany koa ireo mpianatra tsy nety nanao ny fanadinana fa ny etsy amin'ny lise teknika etsy Alarobe ihany koa dia nalefanody ireo mpianatra zany tamin'izao fotoana farany izao dia miandry indray ho amin'ny rampitso. Ny tao anatin'ny lohateny baovao no resahana ny tetikasa tana masoandro amin'ny fiandohan'ny herinandro zany no manomboka ny asa rehetra ataka ny fanotofana. 8.3 hektara no velaratany ilaina. Afindra eny avokoa ireo ministera rehetra zany sy ny biraom-panjakana raha ny tetikasa hatrany am-piandohana efa nolazainy ny filoham-pirenena. Nisy ny fanazavana nomeny ny tompony andraikitry ny tetikasa tana masoandro niaraka tamin'ny talet jeneraly ny Abipa ny solombavam-bahoaka ny distrika n'Antananarivo Atsimondrano ny eny amin'ny solombavam-bahoaka ny distrika n'Ambohidratrimo niaraka tamin'nyity androany ity. Tsy maintsy onerana avokoa izay rehetra nampiasa ny tany izay hototofana na tompony na manana titra na tsy manana titra ny tany hoy ny fanazavany ny filohan'ny tetikasa Andriamatoa Gerard Andriamanoisoa raha antsika toy izao. Ny jerevana zany zao dia hoe inona ny tombontsoa an'ireo olona sy zoan'ny olona zay voakasika tao anatin'ny iray any rosana. Ny io resahana voalohany dia izay hoe ny zo ny olona rehetra zay voankasika atao anatin'io zany dia zay tontsika hoe tompontanimbary, ny mpampiasa tanimbary, ireo trano madinidinika manaraka ny dinga, dia fifamoraisan'ny mpanjakana tanana amin'ny fanonerana zay very rehetra. Tompontanimbary ianao a, misy indemnisation, mpampiasa tanimbary ianao a, misy fanonerana amin'ny asa zay very anatin'izay. Mipetraka eo ianao na misy titre na tsisy titre, tsy jerevana tsony hoe nananana titre ianao na tsisy, nananana permis de construire ianao na tsisy a, fa dia raisina avokoa ny fanonerana mety ho simba ao anatin'izay. Zay ny fanonerana. Fa ny tombontsoa ilay tena resahana zay ho azon'ny olona ao anatin'izay. Ny tombontsoa Antananarivo tsy resahana tsony satria ny fametrahana ny tanamasoandro dia tondra aingavao amin'ny fanomezana nyrotsika hoe toerana ahafahana manorona fanorenana fiarina zay ahafahana manorona asa. Mandritra ny fanorenana azy dia efa resahana atao hoe mety afaka anorona asa mitohy hatrany amin'nyraha hetsy. Mandritry ny fiodina ny tanamasoandro dia misy asa hatrany amin'ny roa hetsy vaovao. Zay ny fanazavan'ny tompony andraikitry ny tetikasa ao anatin'ny fotoanan'ny fampilanam-baovao raha pitso maraina ho rahantsika amin'ny antsipirehany momba ny tetikasa tanamasoandro.